Otsarovana amin'ny ity taona 2020 sy 2021 ity, ny fultona nahalasana ny Ludge Andrianjaka, mpira sangany teto Madagasikara. Maro ny etika efa nanamariana izany, isan'ireny ohatra ny nametrahana ho lalana Ludge Andrianjaka, ny pavé midina avy any amin'ny lycée Jules Ferry, mialohan'ny natongavana ao Antanandro. Fa eo amin'ny sehatry ny zavakanto sy ny kolontsaina dia singaniny ny seho ny faharoan'ny volana desambra izay atao ao amin'ny CCSK, fampisehoana iarahana ny Gottlieb, Lili, Sitraka ary Vy izay amelona indray ny iran'ny Ludge Andrianjaka. Fa Gottlieb dia te hampahafantatra sy te hampatsiahy indray ny tantaran'ny Ludge Andrianjaka izay azomainga ny hira malagasy. Satria nahoana hoy ianao? Satria izy no anohy ny zavatra mety tsy vitan'ny Ludge Andrianjaka fony fahavelony. Gottlieb: Ludge Andrianjaka zany a dia mpihira, mpanao hira le karazany hoe hira lirika reny izy, zany hoe izy amin'ny mampihira azy dia ohatrandry kitana telo reny izy, ohatrandry osy reny izy. Dia izy ny hira tao amin'ny tarika analy Rakotofiringa indrindraindrindra. Izy a teraka tamin'ny taona efatra amin'ny telopolo sivinjato sy arivo tany hoany, dia maty tamin'ny taona roa sy roa arivo tany hoany. Zany hoe tsy hoe maty moa fa lasa izy zany. Dia izy ny tena nahafantarana azy dia le feo manao ohatran'ny opérette reny, manao ohatran'ny opéra le ohatra reny. Dia izy a tena hoe niara-dalana be tamin'ny Rakotofiringa amin'ireo hira nampalaza azy a, zay naly Rakotofiringa amin'ny ankapobeny, fa tsy hoe hira naly rery ny iray ny akory. Dia izy moa tany am-piandohana ohatrana zao hoe tsisy volombava mihitsy, fohifohy volo, fa noho nefa tatỳ aorindrina izy nanomboka tany amin'ny taona valopolo sivifolo lasa be volombava be izy, dia lasa lava volo be ohatrany gaviny ely reny no paoziny zany. Zay moa mahaludge azy ara-jerena. Fa eo amin'ny hira izy zany a, ny hira tsotra tao anatin'ny tarika aloha izy zany, ny naly moa ny tena nahita azy ho lasa mpihira, satria izy mpampianatra dia hitan'ny ankizy hoe mahay mihira, dia ohatrany hoe natoro any naly Rakotofiringa, dia nety ny naly Rakotofiringa izy nomena hira izy nandramana. Dia taona vitsivitsy taty aoriana izy a nandeha nianatra ny fomba fihirana opéra, fomba fihirana lirika ohatrandry Pavarotti ireny zany izy, mianatra tany an-dafy mihitsy izy momba an'io. Dia niverina izy a dia mbola tao anatin'ny tarika naly ihany ankapobeny zay zavatra lazaiko zay. Dia izy zany ny anisan'ny nampiahatra ny teknika, teknika na fihirana hoe avy aty amin'ny kibo voaka makaty, ary ny zavatra tena nampisongadina azy dia izy ny hira tsisy micro izy amin'ny ankapobeny nampiasa ihany. Fa anisan'ny zavatra tena nanamarika amijery azy nahita azy nanao fampisehoneny telo teo eo a tamin'ny fiainako zany. Dia tsy nampiasa micro izy tao amin'ny trampokon'olo Lesotra, tao amin'ny trampokon'olo Analakely, dia tery amin'ny bibliothèque nationale ny hira izy, dia tsy mampiasa micro izy fa makeo aloha eo izy dia mihira izy, fa tena varatra mipoaka zany. Dia vao marika ako amin'izay, isan'ny hira moa anisan'ny hira tena tiako e. Ny fahitako anareo manjary atsiarovako ny any, dia miamiaminay ny verinao an-tsaina avy hatrany. Ilay vohitra manga zay vao taza namananga sanga avy any ambadika lavitra, manaitra sy mahafinaritra. Ny fahitako anareo tsy mitoetra fa sendra mandaro, dia ny andro fahiny ny kiorana sy ny arany tiaro. Tamin'ireo sakaiza sy ireo ray aman-dreny hoatrany manabody sy verina hoany, mba fangivangio matetitety karazo atao ny iaho iaonana sarobity iambara ho anao. De hotsanona viatrany fa itsy ve ry maina tsy akory manala ny sorisory. Zany hoe tamin'ny fotoana namelomanay tarika ny omaly amin'ny naly Rakotofiringa dia nisy an'ilay Ludge BDB tao. Fa amin'ity zany a le mpihira na le interprète zany no asongadina, satria folo taona zay no nahafatesan'ny Ludge.
de misy fotoana fankalazana zany nanomboka tamin'ny novambra natao hoe lalana Lojiendrenjaka iny pavé midina avy any amin'ny lycée Jules Ferry mankaty amin'ny fiangonana katolika faravohitra iny iny zany dia hoe lalana Lojiendrenjaka chanteur lyrique dia efa nisy fampisehoana tamin'ny zoma 23 novambra dia nenaindray amin'io 2 desambra io efa nankafiziko Lojie dia ny mpamokatra fampisehoana moa zany no miresaka taminao hoe ahoana andao anao fampisehoana dia zah efa nanam-paniriana efa ela hoe le interprète hoe Lojiendrenjaka no atao ny amiko moa zany ny fantatry ny olona fa rehefa manao an'le fampisehoana dia enarako le feo enarako ny fihetsika satria zah satroko aza tsy ho hita fa mamelona mamelony maso an'le hira amin'izao zao zay dia manao fandraisam-peo any anatina studio faran'izay tsara de ohatran'ireny hoe alainy Lojiendrenjaka de hoentina any amina studio faran'izay tsara taloha tsara ihany ny studio fa hoe ny hira avoakanay zao zany amelomana ny Lojiendrenjaka de hoe atao mitovy ohatrany hoe misy fotoana Joary manao Barjona misy fotoana izahay nanao Jérôme Randry de amin'ity zany anao Lojiendrenjaka de ezahana hitovy zany hoe fidèle na tsy manova ny zavatra nataony a miaramira amiko moa zany hoe Lili a Lili zokany de Lili zandriny a de hisitraka de zay efatra menadary eo zany rehefa manao an'le rodibe ohatrany hoe nosy tandrazako sy angina ve ny taleta sy ny vavaka ireny a de miaraka zay efatra menadary eo de zahako manao ny feo an'ny Lojiendrenjaka de manaja ny arrangement sy ny mélodie vocal rehetra ny fronony nalrakotofringa sy zay fomba nanaovan'ny Lojiazy tsy mitovy akory hoe mitovy fa ezahana anatona ny tena izy zany le izy zany ohatrany hoe alavaiko ny fiainan'ny Lojie satria izy maty tamin'ny roso roa arivo de zah ndray zany manana didy hoe hotrizako ho fantatry ny tanora hoeno ny ankehitriny ary ny fandraisam-peo audio alefany amin'ny radio maro samihafa de ahafahan'ny olona maheony hoe ohatra zany kay raha mbola nalaina feo ankehitriny Lojie zah aloha tsy anao volombava e eny e nisy fotoana nisy fotoana nanao volombava positif mihitsy de nanalava volo fa ny amin'ity zany a le hira sy le feo ny asongadina fa mety anao hitra mandeha an'izay fa io moa arakaraky ny aingam-panahy eo amin'le fotoana zany satria somary mampimera vao izay mantsy nefa tsy tena teo izay ahako am'le izy de ho hita eo hoe ny endriky Lojie moa zany ho hitantsika ao anatin'le clip mety alefanareo a le manao an'le lobaka de manao palitao a de manao an'le folara le atao amin'ny sisikety ohatr'izao de izy zany a tamin'izy tsisy volombava bogosy be izy a fa nampaniry volombava moa izy de iny ny endriny ny misy volombava iny ny fiomanam-panahy de tena be dia be mihitsy satria ny seho a de manao ny hira Lojie a de avy eo moa isany vy zay mpihirana Rerantsimbazafy sy Viachef teo aloha zay amelona ny hirany Rerantsimbazafy amin'ny endriny akostika zany hoe gitara valia lokanga angorotao de izay sy vy zany miaraka ao za amelona ny Lojiendrenjaka miaraka amin'ny sozo sur lili de i vy amela tsy amela izy fa anao andreo hirany Rerantsimbazafy amin'ny fomba akostika kokoa fa ny seho a de isy famakina poezia lecture poétique de ohatran'ny ataonareo reny tamin'ny Paris Malagasy Club de rehefa avy eo a misy any koa zany a ny sary alefa fahatserovana sy sary karazana resaka atao amin'ny ramatoa Maretiendrenjaka zay vadiny Lojie mbola eo izy isika fotoana maharitra izaho sy aminao isaraka ifanalavitra ka nao elanao aingana tsy mba ifankahitana oporofo mivaingana hojeritjereko mazahana ilay sarinao maneho lay endrika mamiko sarinao no tsy mba mialeny amiko rehefa tsy ao ianao